Andriamanitro ô, fa dia nahoana loatra re izao kapoaka mangidy nampitondranao ahy izao? Ny fiainako izy ity mafy nefa ny zanako tsy misakafo. Dia misy ordure ve sisa azo atao ampio ry Andriamanitro? Mosary ianao zanako, andao ary tsika hody e. Andao zanako ô. Tompon'andraikitra 100% ianao fa tsy hoe olona solafaka e. Ray lalana mipaosy pilaty ianao fa nandidy sy nanapaka e. Nitondra sy hanompo ianao no nantsoina e. Ianao anie. Tsara ianao zanako ndraso fa manarano tsika anaovanao raha e. Hosotroinao e. Andrahoantsika an'ity kazaha kelikely hitantsika ity. Mosary ianao? Ndraso fa hikarakara an'ity malaky mama zanako a. Ho masaka izy ity. Mpanao inona tena aho e? Aa, fa milalao amin'io. Mba avelao moa izy milalao e. Aa, adala anao mandeha any. Tsy mila olo zanako sahirana aho. Mba avelao moa izy milalao. Adala anao mandeha an-trano any. Tsy ilay milalao amin'iny intsony ianao an. Tch, makamo. Raovery a! Malaky za, dia ahoana akia? Zany akia ny zanakao dia niteniteny ny zanaky ny tompon-tranonareo tena ratsy fagnahy mihitsy zaza reto a, nanaky ny fagnahiny ainy. Ah, dia tena tsy hita akia ny atao, dia atao ahoana moa akia fa dia ny atody tsy miady amim-bato a. Maninona tena aho e? Milalao. Aa, fa milalao amin'io. Mba avelao moa izy milalao e. Aa, adala anao mandeha any. Tsy mila olo zanako sahirana aho. Mba avelao moa izy milalao. Milalao amin'iny intsony ianao an. Tch, makamo. Ary madame Vero a! Zany e madame le fandoa hofan-tranonao fa mbola tsisy ny ao aminay e. Tsy mahalala an'izany aho madame Vero a! Aza mihofa trano fa dimy volana ianao izao tsy mandoa hofan-trano a! Kely fotsiny ny anao anay ao aminay re madame. Natahany ny hohaninay ity tsy Tsy hitanay mahalala azy. an'izany aho. Tena azafady moa Tsy madame, mahalala tena an'izany aho. azafady aminao madame. Tena mba Ahonina eto anao. Tena natahany Ahonina ndraiky eto anao fotsiny tsy mahalala madame. an'izany intsony aho. Tsy Jereo hisy moa an'izany madame intsony. Aha. fahasahiranana ny zanako tena Mikisana, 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 mikisana hoa. Mikisana fa tsy inona aty a. Inona inona ny anton'izao e? Madame. Misy inona e? Mba matahora an'Andriamanitra re ry Tena madama. mamindra-fo re madama. Matahora an'Andriamanitra e. Tsisy idiranao madama. Vehivavy io tsy nahavoalohany Resaka hofantrano. hofantrano anie zany madama. Koa be zany. Tsy manana indra fotsiny. Mbola misy fanantenana amin'io vehivavy io a. Fa rehefa tsy vitany dia zany mandoa azy. Azonao zay? Io ny tranoko. Azonao zay? Mandalovana an-tranoko Zany ianao. mandoa azy. Mandalovana an-tranoko raha Aza ianao atao an'io mandoa sao tena mampalahelo. Tsy hitanao ve izao toerana misy azy izao? azy. Tsy manana an'izany madama. Mandidy anao amin'ny anaran'i Jesosy aho. Lasa ianao madama. Tsy matahotra an'Andriamanitra akory ilay madama io. Tena misaotra betsaka re pasitera, raha tsy ianao dia tena sahirana re zay. Fa inona ka iny antony io e? Resaka hofantrano ilay izy io pasitera farany dia nalainy baraka mihitsy za, tena tsy manaiky mihitsy re izy a. Zao no omeko anao a, dia mahereza fa Andriamanitra afaka manova ny fiainanao. Misaotra pasitera. Raha misy zavatra ilanao anah a, dia ato zany aho a, mpanofa trano vaovao ato. Zaho ny hamaha olana aminao a, fa nomeko anao dia mahereza fa Andriamanitra manova ny fiainanao. Misaotra betsaka pasitera. Zay fa veloma a, mahereza a. Misaotra pasitera. 100% ianao fa tsy hoe olona solafaka e. Ray lalana mipaosy pilaty ianao fa nandidy sy nanapaka e. Nitondra sy hanompo ianao no nantsoina e. Ny tena manamaivana ny aina nefa mbola Hohaninay ity tsy hitanay Malala azy. an'izany a. Tena azafady moa madama, Malala tena an'izany aho a. azafady aminao madama. Zao no omeko anao a, dia mahereza fa Andriamanitra afaka manova ny fiainanao. Misaotra pasitera. Raha misy zavatra ilanao anah a, dia ato zany aho a, mpanofa trano vaovao ato. Zaho ny hamaha olana aminao a, fa nomeko anao dia mahereza fa Andriamanitra manova ny fiainanao. Misaotra pasitera. Mbola ho tsaraina. Ianao no jerena, ny fiantraikan'izay rehetra natao e, efa voa.